Anio somafa dimy volana martsa dia fandray izahay mifankahita aminareo amin'ny alalan'ny fandahana pasikasy. Ampitiny kely ty aloha dia manateny izay fa hiaraka hatramin'ny farany isika atao anatin'ity fandaharana ity, indrindra ianareo izay linany amin'ny loha FDIB an. Mety amin'ny vehivavy ankehitriny ve ilay miteraka tsy manambady na atao amin'ny teny vahiny hoe mère célibataire? Dia vehivavy avokoa no hitanareo eto amin'ny platoan'ny pasikasy satria dia resaka vehivavy no resahana anio. Eto dia manasa anao izay anaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Atsidiko foana ny pejy ety ampiandohana pasy gasy pejy ofisial dia arao foa ny pejitsika io mba hahafahanareo misoratra anarana raha te handray anjara amin'ny adihevitra na mijery ireo video antsika na te hanontany momba ny fandaharana. Afaka ampidininareo vehivavy ary ny kasibosy anareo hijerena ny aman-janareo dia raikitra ny adihevitra. Izy ireo dia mpianatra avy eo amin'ny GASY Madagascar ao anatin'ny filiera multimédia sy communication. Dia izy ireo no hiady hevitra miaraka eto androany mizara telo lehibe ny fandaharana. Araka ny atotanisa any ampitan-dranomasina dia manakaiky ny 70% any ho any ireo misafidy na lehilahy io na vehivavy ny anao hoe monoparental na hoe mananjanaka fa tsy manambady. Raha isika tanora aty amin'ny taona raika amby roapolo amby roa arivo ary no miaina anaty fiarahamonina malagasy, vehivavy lazaina hoe fanaka malemy, mety hoe fijerin'ny fiarahamonina ianantsika veny hoe miteraka tsy manambady. Mety amin'ny fijerinareo ve, mety amin'ny fijerin'ny fiarahamonina hitanareo ve ny vehivavy miteraka tsy manambady? Raha amiko manokana aloha ilay izy mety satria arakaraka an'le situation misy eo amin'le vehivavy ihany. Indraindray ohatra hoe lehilahy mihitsy no mitsoaka didy dia mba miamby koa izany le vehivavy hoe vitako foana ny anahy io na eo ny dadany na tsy eo ny dadany. Tena tiana resana manokana dia ny aty an-tanàn-dehibe na ny aty an-tanànarivo aty satria hoe aty manko ny lazaina hoe renivohitra aty no misy ny saina liam-pivoarana. Dia ahoana mety izany ve raha eto an-tanànarivo manokana le vehivavy miteraka tsy manambady? Amiko manokana izany tsy mety, tsy mety satria efa mivoatra izany ny fiarahamonina, ny toetsaina amin'izao fotoana izao. Dia tsara kokoa izany hoe izany zaza misy ray izany, eo ihany koa ny resaka ohatra hoe fanolanana amin'izao fotoana izao. Ny indreny izany raha hoe tsy manambady dia mandeha miasa izy ohatra, dia ny ankizy izany tsisy mananatra, tsisy manara-maso, dia eo ny ilaina an'ilay izy. Ia, Sara iteny. Ilay izy hoe mety tsy mety io safidiny tsirairay izany ilay hoe teraka tsy manambady, fa raha amiko manokana ny zaza izany mila raisy ireny, izany hoe mila eo daholo izany ray aman-dreny ny taizana azy e. Dia nefany amin'ny tsika malagasy izany zaza izany tena arena be mihitsiny, dia na fitsaran'ny manodidina raha somary miteraka olana kely amin'ilay zaza satria amin'ireny ilay izy mety vita satria efa vita ny sitrapony izany, efa vita tany aloha tany ny fiainany, fa ilay ho avin'ilay zaza avy eo no hiteraka olana be na ny ampianarana ary hoe ay iny tsisy dada ohatrahatr'izany. Nenahy eo amin'ilay resaka fitaizana ny asiako teny, ndreny izao rehefa miteny ny zanany dia malefaka, miteny tsotra, dia nefa ilaina ihany le ray le hoe entitra le mikapoka ohatra izany, dia ilaina izany le hoe misy vady ihany eo ampifandanjana kokoa an'le ndansiny akely. Larisa? Io izany vita foana na eo ny dadany na tsy eo ny dadany, satria ianao niteraka an'io dia efa mieritreritra hoe tsy maintsy veloko ny zanako, dia na mère célibataire izy na manambady izy na tsy manambady dia vitany foana ny zanany. Fa eo amin'ilay hoe fijaliana sy ny sisa no elan'ilay olona amin'ilay hoe elan'ilay vehivavy amin'ilay hoe aleoko miteraka tsy manambady, dia amiko ilay izy tsisy olana mihitsy raha ny vehivavy miteraka tsy manambady, tsy mampisy olana amiko. Aminahy indray ohatrany hoe hitako hoe
hafahafa kokoa ilay vehivavy manana hoe olona miaraka aminazy manana vady, satria na ny statut any eo anivo fiarahamonina ara ny hafa mihitsiny hoe manana manambady izy a, mananjanaka izy a, feno ny fianakaviany. Izy no miora rehefa tena mandinika miora dia ohatra ny hoe misy ifandraisany amin'ilay miora atao aminay mihitsy ianao, na le tare a, na le orina. Mankasitraka anareo ny amin'izay hoe mety sa tsy mety. Io moa zany samy manana fijeriny a, ianareo any an-trano a manana fomba fijerina hoe mety sa tsy mety. Alefa so amin'ny commentaire ny video foana ny hevitrareo fa tsy maninona mihitsy. Misy mpanakanto anankiray izay manana hira hoe femme battante, mety tsy mety. Fa raha ho anareo manokana, raha ny fahitanareo azy sy ny fahaizanareo azy, nareo ve aloha mba mahafantatra mère célibataire eny fiarahamonina misy anareo eny? Mahafantatra? Mahafantatra? Mahafantatra. Ho anareo mahafantatra na ho anareo tsy mahafantatra, inona no mety antony mahatonga ilay vehivavy na io ilay raim-pianakaviana misafidy hoe aleoko raha nga mère célibataire? Ny hitako tena mahatonga an'zareo misafidy an'le hoe aleoko miteraka tsy manambady, voalohany indrindra aloha le resaka hoe tsy avela miasa, tsy avelan'ny le lehilahy miasa le vehivavy nefa le fiainana efa me sarotra, dia efa tsy vita tsony le famelomana an'le zaza, dia nefa ny ianao vao mandeha mivoaka kely dia ohatra hoe arivariva kely avitaizandray ianao, dia leo le vehivavy ny farany satria tsy manana ny fahafahana izy zany hoe zazany ataony ny vadiko tsindry azo lena foana rehefa mba tady vola manampy anazy atao tokantrano a dia ady foana fiafarany. Dia noho izay dia ny safidy izy zany hoe aleoko a velomiko rery ny zanako fa vitako, satria hiaritra an'izay foana ve isan'andro isan'andro, dia izay no antony ny safidianana hoe aleo miteraka tsy manambady. Nandray nefa ny hitako a, misy zao an'le olona le ilaozan'ny sipany izy, nefa hitako izany ny teneniko hoe tsy fidiny anazy le mère célibataire fa lasa tsy maintsy nanaiky an'izay izy satria nilaozan'le olona niaraka taminazy, dia ndray koa izany tsy safidy le izy fa voatery lasa hoe tsy maintsy. Zany hoe nisy mpifankatia anankiroa dia ino fa niaraka ry zareo indray andro, dia nitendry ilay vehivavy hoe ory Roger a, iarako sy izay manana anarana Roger fa zay malaza be a ao amin'ilay groupe mpampifanampy ao, ory Roger a bevokanao a, dia taitra Roger, dia ozy ny teniny hoe tsy zanako izany, dia lasa Roger ohatran'izay le ohatr'izay. Antony faharoa zay nandray ny hitako a, le olona ny any amin'ny fiarahamonina mahita le mpivady miady foana izy dia aleo mihitsy misafidy célibataire satria hoe zao foana ve ny ainanao dia aleo tonga dia miteraka tsy manambady toy izay ijaly, satria fanambady izany fiainana mandrakizay, dia aleo no misafidy hoe hiadambady sy hiteraka. Ok, anapiko an'izay voalaza rehetrarehetra izay a, eo anivon'ny tokantrano koa izany efa mandeha ny herisetra isan-karazany, dia mety hoe mijaly ilay vehivavy miaritra eny izy miaritra, fa rehefa tsy zakany dia aleony mandeha dia izay. Ao anatin'izay herisetra nyteneny Daniela izay ihany, antony anankiray koa tena hitako a mahatonga ny vehivavy misafidy hoe alô mère célibataire dia io resaka herisetra io, dia ao koa ny resaka tsy firarahiana eo amin'ny lehilahy indrindraindrindra, dia aloan'ilay vehivavy izany tonga dia misafidy mihitsy hoe alô fiainako a, sasa mirery a, dia sasa ny zanako rery ihany, satria na eo ilay lehilahy na tsy eo ilay lehilahy mitovy foana, dia aloha tsy misy. Tsika ve mbola misy anampiana? Iverina kely tsika eo amin'ilay hoe resaka fitaizana ny zaza, satria ny resaka anareo hoe hafa ihany misy ray, izany mbola niteny teo hoe hafa ihany misy ray. Ay, nareo miteny teo hoe hafa ihany misy ray. Midika ve izany fa tena tsy ho vitan'ny vehivavy ve raha tena hoe tena tsisy ray tokoa ilay zaza fa hoe isy mamany rehetra? Tena tsy ho tafita ve ny zaza anankiray raha ohatra hoe mbola zaza ray ny resantsika, fa raha ohatra hoe zaza roa, zaza telo, afaka miady hevitra kely sika mahakasika an'izay, na ho anareo miteny ara hoe ah vitany foana io ka ho tafita ve? Manao ahoana ny avy anera an'ilay zaza anankiray? Le zaza zany e, zay ny tiako tenena. Amiko aloha tokony hoe ho vitany, satria na eo ny lehilahy na tsy eo, misy ary ny fianakaviana hoe eo ny dadany, fa rehefa ohatra hoe tsy voafehy ilay zaza dia tsy ho voafehy izany mihitsy, fa hoe raha hoe vehivavy fotsiny hoe mitaizany zanany possible be ny avy tany an'izany, io koa izany miankina an'ilay fitazaina an'ilay zaza ihany hoe
Ora ny hevitry ny teny teo hoe tena ilaina ny raika. Amiko izany possible le hoe afaka verina kely ve le fanontaniana? Le fanontaniako dia izao hoe manao ahoana ny avy aniran'ilay zaza satria ianareo miteny hoe tena hafa ihany ny zaza misy ray. Ao koa nefa no miteny hoe vitan'ilay vehivavy rero assuré ve garanti ve ny avy aniran'ilay zaza amin'izay? Miankina amin'ny fitaizany le reny anazy ihany izany na tsy eo ary ny reny mety hoe vita ihany fa eo koa izany ny tontolo iainantsika amin'izao vanim-potoana izao betsaka ireo naman-dratsy dia tsy voatery hoe dia mety hoe le reny izany mahavita azy fa nefa mila fanaraha-maso akaiky ihany koa izy nefa nefitry ny olona sasany. Mety ho tafita ihany le zaza fa misy tsy fahampiana kely fotsiny amin'zareo. Ny tiako tenena hoe raha ohatra hoe mibedy an'iny zaza izy zao le reny dia amin'ny maremy manana fo mandefitra foana mety hoe mamela anazy amin'ny sitrapony foana le reny na mibedy arany dia tsenoany le zaza tsony fa hafa ihany mantsy izany dada amin'ny teny izany misy tahotra kely dia amiko tsy mety le tsisy ray. Ratsy ve ny mère célibataire? Tsy ratsy satria miankina ny safidiny tsirairay arakaraka ny zava-misy eo amin'ilay olona. Raha ny fijerinareo manokana hoe io misy mère célibataire ho tonga dia ahoana ny fandraisanareo anazy hoe mahafinaritra tsy tiako kosa izany fijerinareo anazy? Tonga dia any amin'ilay antony ny antony jereko voalohany hoe inona ny antony mampatonga anazy hoe mère célibataire. Mety hoe izy mihitsy ny efa nisafidy na mety hoe nijaly izy tao anatina fanambadiana na fiarahana dia nisafidy mihitsy izy hoe aleo mère célibataire. Rehefa avy nitantara anareo hoe inona avy no mahatonga ny vehivavy anankiray lasa manao mère célibataire tia mamisy fantaniana anankiray hoe fikotoana ny vehivavy a no antsoina hoe taraiky raha mbola tsy manambady a ka misy amin'azy ireny a misafidy ny hiteraka fotsiny. Eo amin'ny fafikotaonareo izany vehivavy anankiray raha tsoina hoe taraiky ianao a? Raha amin'ny ankapobeny izany dia eo amin'ny fahadimy amby roapolo taona ny vehivavy no taraiky dia manaraka izany rehefa mihoatra ny telopolo taona koa izy izay vao miteraka dia tara loatra. Raha fanambadiana izany dia 5 amby roapolo taona fiterahana 3 taona izay ny hevitry tanyalahy. Izaho nefa mahita hoe miankina amin'ny safidiny tsirairay ihany nefa ilay izy satria izao izaho tena mahita olona efa tena mahazo aza aty amin'ny 3 mahery aty fa any izy vao tapa-kevitra ny hiteraka. Io koa izany miankina amin'ny toe-batan'ilay vehivavy ihany fa tsy misy sahenjehana hoe izao taona ny tokony hiteraka na izao taona ny tokony hiteraka. Ok. Ny hevitry ny hafa? Contre ny kely tadiala amin'ilay hoe taraiky tsy taraiky. Le fanambadiana ve tsy maintsy hoe aroso fantany mipetraka amin'ndry ilay izy hoe tsy maintsy hoe ataovy ilay manambady? Miankina amin'ny tsirairay. Ianao izany rehefa azonao antoka ny fiarahanao amin'ilay olona ve tsy roso nareo ohatra? Dia raha ohatra raha hoe mbola tsy vita ohatra hoe mbola mianatra izao ilay vehivavy dia nefa ny izy tsy afaka miteraka mihitsy satria ao anatin'ny fianarana izy mety hoe be zavatra enjehana be dia tsy maintsy miandry an'ilay any aoriana any izy vao miteraka dia tafiditra ao anatin'ilay taraiky ve? Mety hoe taraiky any satria eo ny fandrosoan'ny taona mety hoe misy izany efa inona izany ny filazana anazy efa mematoy ilay vehivavy izany dia mety hoe rehefa tonga any amin'ny fotoanany tokony tsy azo niterana intsony izy dia mety hoe lasa amin'izay fotoana izay izany misy fahasembanana ohatra ny zaza satria efa taraiky loatra ilay reniny izany vao niteraka. Amin'izao anefa ny siansa efa mandroso be dia tokony tsy ataoko ohatrany hoe tsy tokony ho sakana intsony ilay taraiky satria efa be dia be ny zavatra vitan'ny siansa dia tokony tsy atahotra intsony izany vehivavy ny hoe 5 amby roapolo taona na 3 taona vao hiteraka amiko manokana. Ny hevitrareo sasany mahafinaritra be anazy dia baresaka fiterahana sy ny taraiky sy ny tsy taraiky fa taraiky aho matsiaro mangingy manao hoana ny hevitrary miorany amin'izay hoe ohatra ny ahoana ny taraiky?
raha ny hevitro izao hoe efa mihoatra ny 5 amby 30 taona any vao hoe taraiky amin'ny fiterahana satria alohan'izay mbola betsaka ny zavatra atao mbola ohatra hoe manomana ny hoaviny izy raha aorianan'izay koa nefany a mba eritreretina ihany no avy le zanaka raha ohatra hoe efa lehibe ve vao hiteraka dia mba ahoanao ahoana izany ny ahoana ny lasana izany hoe raha sanatria ohatra hoe misy fahafatesana tapoka na ohatra izany dia la zazakely izany mbola io raha ohatra hoe fataraiky loatra vao miteraka Napiko ny tenin'izy ireo vavy teo a marina be daholo ilay zavatra nytenenin'zareo teo amiko ny fanambadiana izany tsy tanjona fa tonga ho azy eo foana izany raha ohatra ary ve ianao mbola mianatra ohatra dia efa misy ny teny tsika malagasy mihitsy izany no anao an'izany hoe lany anjara angamba niny vehivavy iny fa hatramin'izao mbola tsy manambady ihany mbola tsy miteraka nefa izany amiko tsy tanjona mihitsy tratraro aloha la tanjona anao hoe za ve afaka mahavelona ny zanako a afaka mahatafita ny zanako izay vao miteraka satria amin'izao lasa ohatra ny fananana la fiterahana sy la fanambadiana dia lasa ohatrany hoe la zaza ve velonanao tsara fa lasa aleo izany mieritreritra hoe misy tanjona ianao aloha izay vao miteraka tsisy olona taraiky miteraka izany amiko dia izay teneninao izay hoe tsy ho velona hoe ho fatiny reniny ohatra sanatrian'izany fa io zazo io rehefa tonga eo a dia vita foana sady jerena foana izany atao pozitiva foana sy ny eritreritra hoe ty zazo ity a na firy taona vao miteraka dia vita foana nefa misy koa le fiteny hoe ny anambadiaka tanana ny anambadiaka iterahana dia ahoana indray amiko aloha ilay izy miankina amin'ilay tanjonao ihany hoe tratraro aloha ny tanjonao aloha vao maimaika amin'ilay hoe miteraka satria raha amiko manokana aloha tsy mifandanja mihitsy izany hoe sady hiteraka ve za ohatra mbola hianatra tsy voaenjika izany fa aloha aloha misafidy izay hoe hiteraka ve zatra sa anao any hotratrariko aloha ny tanjoko dia arakaraka ny safidiny tsirairay any izany izy aminako ve izany tsy afaka hoe sady teraka no manantratra tanjona za manko misy toana mahita publication ana olona efa mitaiza zazy izy a fa mbola ny ampianarana izy a rehefa mitonga ny sortie de promotion dia miaraka amin'ny zanany izy a manao tage a miaraka amin'ny diplôme ao an-tanana manao ohatra izao a amin'ny faraha aminareo manokana tsy afaka ampiarahana ve ny tanjona sy ny fiterahana amiko aloha ilay izy sarotra be manatanteraka an'ilay izy satria atao hoe misy izany ilay izy fa vitsiny hoe vehivavy hoe sady karakara tokantran'izany ny anatra satria eritrereto fotsiny hoe ianao any ampianarana ianao eritreritra ianao hoe ilay zanako izay ihany ny adidinao hoe amin'ny mare mpianakavinanao koa eritreretinao ny fianarana koa hoe tsy andany eritreretinao dia amiko aloha ilay sarosarotra sarotra be mba mampivady an'ireo zavatra anakiroa ireo teny hevitry miora fa miora ie tena sarotra tokoa aloha e satria misy koa ilay fitenintsika izao hoe tena tsy mety ilay manenjika bitro anakiroa fa tokony hoe rehefa ilay anankiray aloha izany no tratrarina dia iny foana ny fatohana dia manaraka ho azy foana ny sisa misy koa ny olona sasany mety sarotra ny tsy fidiny satria le ray aman-dreny matahotra hoe tsisy akavady tsony ny zanandry efa taraika foana dia forsainy fotsiny anambady hoe fitaina foana ny fianarandry fa andana fa tsy maninona fa sao dia taraika ao dia mety izay ny antony mahatonga anazy hoe sady mianatra no miteraka fa ny akabiazan'ny olona aloha vita ny fianarany miasa vao miteraka amiko izany ilay izy aloha sarotra fa rehefa vonina ny sainy tsirairay hoe tsy maintsy vitako ity na misy an'ity aza dia vitanao foana io rehefa misy ny zaza teraka dia men'andriamanitra ny fary sy ny fiarabana isa karazany a fa misy koa no miteny any ambadika ohatra ny teny larisato io izao hoe tsy tanjona ny fanambadiana tsy tanjona ny fanambadiana mety hoe vesatra eny amin'ny orinasa eny na hoe eny fiarahamonina eny ve ka mety hoe mampandringa ny toekarena ny fisin'ny vehivavy mitaiza irerin'ny zanany tsy vesatra ilay izy satria amin'izao efa misy ohatra hoe afaka apetraka anao any amin'ny ireny mpitaiza zaza ireny ny zanakanao crèche ie na ohatra hoe maka olona mihitsy ianao a ataonao hitaizany zanakao
dia amiko ilay izy tsy ho vesatra ho an'ilay orinasa mihitsy satria izy anie miasa somatsara e. Mahavita ny asany somatsara izy raha ohatra ka misy an'izay mpanampy anazy izay mitaiza an'ilay zaza. Za aloha mahita hoe indraindray ilay izy vesatra ihany satria misy ka anareo mpianakaviana sarotiny amin'ny zanany izy. Mety hoe soavelany hotazay anao eo izany ny zana fa tsy maintsy manaraka azy. Dia nefa ianao a raha hitaiza kely izany ianao any anaty orinasa tsy maintsy enjehanao mampinoa zaza manolo anazy dia lasa problema amin'ny toeram-piasana indray ilay izy dia manavesatra. Tsika ahoana ny hevitry indri raha za manokana aloha tsy vesatra ilay izy. Tsy vesatra ilay izy satria raha ohatra hoe ao amin'ny orinasa ilay izy mahavita ny asany tsara e. Dia arak'ilay nitenena teo hoe misy ny crèche, misy ny azo ametrahana anazy dia izy mbola mahavita ny asany tsara ho ampiasana donc tsy vesatra mihitsy ilay mahamère célibataire anazy. Amin'izay fotoana izay ve tena hoe ho tranquille ny vehivavy anankiray? Hoe sady efa izy rery ny mamelona an'ilay zanany a, efa izy sy ny renirerina eo a, dia avy eo nefa mbola lefany amin'ny crèche foana ilay zaza fa tsy miaraka amin'ilay renina. Manahoana indray izay? Mety ho tranquille ve ilay renim-pianakaviana amin'izay fotoana izay? Tena tian'ilay reniny koa ve ilay zanany amin'izay? Ie, tranquille izy satria ilay izy nefa safidiny. Hoe raha hoe safidiny ilay izy a dia miezaka mampionina ny sainy izany izy hoe ny zanako tsy maintsy tafitako a, ny zanako tsy maintsy veloko a, dia asorina ao anatin'ny saina izany izay eritreritra izay hoe mba manahoana izay ilay zanako a, ny azo antoka ve ilay olona mitaiza azy, dia amiko ilay izy tsy mampaninina. Mety hoe tsy ho tranquille koa nefany izy satria araka nisy nyteny tamin'ny voalohany teo efa mibetsaka be ny nitrangana fanolanana amin'izao. Mety hoe tsy manana fahafahana izy anatitra an'ilay zaza any amin'ny crèche-na ohatra izany dia apetrany amin'ny olona fotsiny ilay izy dia tena hoe ho assuré marina avy hoe ho voakarakaran'ilay mpanampy tsara io zaza io, hanana sakafo tsara, hisakafo tsara ve ohatra izany. Amiko raha olona atokisana dia azo itokisana izy izany amin'izay zavatra tenenanao izay hoe tranquille tsara ianao. Olona atokisana fa tsy hoe izay olona hitanao rehetrarehetra ny asianao mitaiza ny zanakanao na hoe any amin'ireny fametrahana zaza ireny dia hoe izay hitanao isaky ny erakely hatrany dia hoe ato tsara fa mba jerena hoe iza izany nefa mba manana expérience amin'izay fitaizana zaza izay. Tiako tsipihana be mihitsy izay satria ny fandraisako an'ny hevitra tian'ny larisapy tena dia hoe mère célibataire amin'ny karama be. Ny mère célibataire rehetra nefa mety tsy karama be, mety misy tsy mikarama atreo amin'ny simiga koa ry 200 000 ariary fa mety misy mikarama latsak'izay. Ny fikarakarana, ny famelomana n'ilay zaza etsy an-daniny mety tsy atakatra akory ary izy izany crèche izany. Tsy hita hoe aiza ny apetraka ilay zaza. Tena mipetraka avy eo aho hoe ilamina tsara ny avy onean'ilay zaza, ilamina tsara ny fiainan'ilay zaza. Raha ianareo izany ilay mère célibataire e, hoe misy aminareo ireo mipetraka ho mère célibataire ilay mikaramarama kely, misy aminareo ilay mikarama be, ahoana ny réaction anareo? Sarosarotra aloha satria na ilay fitaizana ilay zaza raha tsy ampy. Ohatrany hoe tsy mitovy mihitsy izany ny zavatra homen'ny mpanampy sy homen'ny ilay ireny e. Dia lasa miteraka olana be ilay izy dia sakana ho an'ny vehivavy ilay mametraka ny zanandrery ao hatrany sarotra. Raha ohatra hoe za manokana aloha raha hoe izany hoe mère célibataire mety tsy mitombona mihitsy ny saiko hoe ao izany ilay zanako mipetraka fotsiny ao amin'ny olona ao satria raha ohatra izany hoe raisina amin'izay hoe tsy mikarama be hoe mahatakatra an'ilay crèche sy hoe olona tena expérimenté be amin'ny resaka fitaizaina zaza dia tsy maintsy hoe any foana ny eritreritra hoe ahoana izay ilay zanako any, tena ilay asa ho ataoko ary lasa tsy tomomana satria any foana ny eritreritra. Dia izany hoe lasa manavesatra kely eny anivon'ny fiarahamonina sy hoan'ny orinasa izany ilay hoe mamère célibataire. Manavesatra kely. Daniela? Tsy lamitsaina mihitsiny aloha raha hoe izany ireny hoe célibataire satria mety hoe raha ilay trangan'ny zavatra hitantsika amin'ny eny amin'ny fiarahamonina eny aloha toy ny hoe resaka fanolanana izy amin'ireny moa ny olona tsy hoe atokisana
na mety hoe nametraka fatokinao tamin'ilay olona nametrahanao ny zanakao ianao nefa tsy asaka anazy hoe tsy anao an'izany ohatra hoe abibiny izany de tsy lamina mihitsy ny saiko nefa za koa mahita hoe na mère célibataire ary ianao ne manana ray aman-dreny manana ray sireny niteraka ianao ina efa iny nitaizanao hatramin'izay a normal be ianao manana fitokisanao aminazy dia tsy voatery hoe akapitaiza ianao fa na ohatra hoe amin'ny dada sy mamanao ihany ary ny zazany apetrakao dia efa mampilamisaina anao izay hoe tsarakarakara ny zanakao alefa so ary io fandrombaka amin'izay alefa so tandrialahy aloha dia avy eo manampy dia amin'izay fotoan'izay nefa ianao manome fesatra ho andray aman-dreninao indray ianao amin'izay satria ndray aman-dreny izany tokony hoe amefanina amin'izay efa homaivana izany izy satria niala fesatra dia mba tokony mba hoe tsy amesatra anazy soany ataonao fa mba hoe anampinampy sy anontohana izany nefa za mahita hoe tsy ho raisiny vesatra ilay izy satria nahoana satria izy malala ny situation izy teo aminao fantany tsara ny zavatra ny lalovanao dia tsy izy tsy hametsiny ianao izany fa hanampy anao ary ny ataony dia tiany ianao hoe hivoatra eo amin'ny fiainana dia tsy maintsy mandray andraikitra amin'ny fitazaina izy surtout koa iny raisinao efa hoe zafikeliny iny izany dia raha hoe efa osa izany izy ireo dia mbola afaka ny anampy anao koa ve amin'izay hoe fitazaina ny zanakao izay tsy mety hoe tsy voara-maso ilay zaza satria amin'izay hoe mahantitra anazy izay tsy afaka ny andeha hoe andeha ho ary ny zanakao dia hohany koa izy anaraka ny zanakao na tsy voatery osa raha fa ray araisiko ohatra aminazy aho dia ireo ray aman-dreniko miasa daholo tsy voatery anara-maso ny zanako foana izy mety ohatra hoe misy fotoana kely izy ohatra hoe 2 minutes 3 minutes ihany izy ny mety afaka mandray ilay zazakely fa après an'iny izy tsy maintsy mamonjy ny asany izy dia tsy possible voara-maso mihitsy izany ny zanakao hoe amiko tsy mety ilay izy donc alefa izandray izany rehefa tsy possible any amin'ny data PSPP tsy possible any amin'ny crèche satria tsy ampyny vola any amin'ny tata PSPP tsy possible koa satria dia aiza ndray no alefa ilay zaza tokony miandry an'lay zaza ho lehibe mihitsy izany ianao vao miasa dia ahoana indray aiza indray ny velomana sa hoe ka ianao nge mila manomana noavinao alohany niterahanao e fa tsy hoe tonga dia hiterateraka fotsiny fa tsy maintsy manomana kely aloha ianao alohany niterahana dia izay ny hitako hoe tsy dia mampamety loatra an'ilay mère célibataire izany satria raha ohatra hoe nanambady izy izao a dia anakiroa izany ny fidiram-bola atao amitry zareo dia mety hoe nanana-moyen ihany izy ampidirana an'ilay zazany amin'ny crèche fa eto aloha dia mère so dia mbola misy anampiana aloha danelahy e toany foana ny hevitra rehefa mbola misy afaka anoana anazy andaoary tsika iverina atao anatin'ilay loha hevitra hoe mère célibataire na dia niteny azy miora hoe tsy zay le tsy mampety an'ilay mère célibataire iverina atao anatin'ilay loha hevitra tsika vao maheno tranga ianao hoe tsy manana ray intsony zaza na hoe tsisy ray ao moa ireo tsy vidiny noho ny mety hoe fahafatesan'ilay ray a mety hoe lasa nandao satria tsy haiko a dia misy koa ilay hoe misafidy mère célibataire manokana mihitsy dia vao maheno an'izany fiarahamoana dia hoe oba misy zavatra obanga ao amin'io zaza io ao anatin'izany ohatra hoe tsy ampy affection na tambitamby raha ohatra hoe zazalahy kely ilay zaza dia mila fitiavanyindray na dia hoe nyreny ary ny akaikikaiky konkofony a raha ohatra hoe zazavavy kely dia ratsy ve izany ilay manana reny hoe manano teny e sa tsara raha aminahy manokana aloha tsy hoe ratsy any fa tsy mety mihitsiny fa satria tonga dia any amin'ilay zaza koa ny eritreretina voalohany dia tsy maintsy tsiritra ny hafa foana izy hoe reny manana dada dia nefa izay tsy manana dia amiko ohatrany tsy mety dia tsisy dada ka mety hoe amin'ilay vehivavy mihitsy mety misy olana mahatonga anazy nysafidy an'ilay mère célibataire dia mety tsy hijery an'ilay antony an'ilay zaza aloha izy fa ny anazy alohany tsy maintsy jereny voalohany dia aloana misafidy mère célibataire dia nefa rehefa miteraka ianao dia tsy maintsy mitombontsoana zanako aloha ny jerenao voaloha fa tsy nyanao kanefa ny ilay izy koa araka nyteny teo hoe raha ohatra zao zany meno nyteny a lay izy tsy hoe resaka hoe fitiavatena eo amin'ilay reny fa mba mijery no avy koa izy raha ohatra raha hoe resaka ohatra hoe fampirafesana raha ohatrany na tonga anazy hoe ny safidy hoe anao mère célibataire mety hoe nataon'ilay ranga koa ny hoe mety hoe efa zavatra fitaratra ratsy eo amin'ilay zaza e ka tsy aloha raha ve asorona amin'ny hoe fitaratra ratsy ilay zaza totonga teranaiky mbola misy anampihinan'izay ve
fantanina kely apetrako amin'ny Sara le niteny teo hoe safidiny nanao mère célibataire. Nefa izaho miteny hoe tsy safidy fa noho ny tsy fahafahamanoatra izany, dia izay no mahatonga an'le mère célibataire, dia inona mahatonga anao miteny hoe safidy? Mahatonga anao miteny hoe safidy a, satria be dia be nefa hatrany efa hita eny amin'ny fiarahamonina eny. Dia efa nambarako tao voalohany moa izay, dia averiko kely amin'izay. Miady foana izy ny vady, mamilava foana ilay rangaha, dia iny mantsy tsy ho hitandry eo fa rehefa any an-tokantrano iny vao tena hitandry hoe aika izao ity rangaha ity. Dia alohany safidy mère célibataire, misy koa raha aman-dreny ohatra hoe mivady eo foana zareo fa tsy mifampiteny, dia vao mainy efa izay olana be amin'ilay zany zao izany niaina izay anao koa rehefa lehibe, aleoko mihitsy tonga dia tsy manambady fa hiteraka amin'ny olona hafa fotsiny a, dia azavaiko anazy ny antony hoe izao mahatonga nyeny safidy tsy anana dada fa ohatrahatra zao. Dia izay. Mikasika eo amin'ilay safidy fotsiny angambany enany tiako mafisina kely hoe misy hoe resaka kaby dia be ohatra mahatonga an'ilay olona hoe misafidy ho mère célibataire, nefa misy koa amin'izao a tena besaka efa vehivavy misafidiny hoe hiteraka izy fa tsy hanambady, hoe zaza fotsiny izany anazy ny tadaviny fa izy tsy mitady hoe hanambady. Aminareo ireo ve misy mieritreritrany anao an'izany? Ono a izay ho resantsika kely vetivety izay hoe safidy fotsiny hiteraka fa tsy hanambady. Ohatrotrany ahoana raha nyfandraisana anazy hoe ny fifanarahana eo amin'ilay lehilahy sy ilay vehivavy, hoe rehefa ohatra hoe io izany vita rehefa atao e a, fa ohatrotrany ahoana ny fifampiresahana hoe ao fa ho ampahafantahako, mety ho ampahafantahako ilay vehivavy an'ilay zanany ve hoe ianao ngeka izao ny tsy ny tena fiainanao ity? Sarosarotra aloha ny tena izany amin'ny ankizy e, hoe ianao any ianao fotsiny ny ilaiko fa izaho tsy mila tady e. Fa iny izany izy arakarak'izay ifanarahana eo amin'ilay couple anankiroa eo e, fa iny aloha tsy maintsy ifanarahana any voalohany hoe zaza ny tadaviko fa izaho tsy mitady vady, izaho tsy mitady lehilahy. Dia izay ifanarahan'ny zareo roa hoe mampahafantarina an'ilay zaza hoe misy koa ny vehivavy tena misafidy mihitsy hoe aleo ilay zaza ihany fa tsy mila fantarina ianao. Karaha toa araka ity ny zava-misy, mifanaraka izy ireo fa tsy mampahafantarina an'ilay zaza. Ny tena natoky tena be ilay vehivavy fa ho vita ny zaza io. Kinanjo nefa nisy zavatra nitranga teo amin'ny fiainany ka lazaka tao anatina fahasahiranana izy, tsy ho vitany amin'izay ilay zaza. Iny ary izy tena tsy maintsy ho any amin'ny rainy ity zaza ity ihany aloha iteny aminazy hoe io ny zanakao fa tsy vitako intsony aloha. Ahoana ny zavatra mety hitranga? Io aloha izany miankina safidin'ilay lehilahy indray eo e, hoe izy ve tena ao anatiny ve hoe mametraka an'izay hoe zanako ity misy raha mikoriana avy amiko ao amin'io zaza io, dia hoe isafidy ve izy nanampy an'ilay vehivavy amin'izay fotoana izay, sa hoe be lobe fotsiny izy hoe efa izao ny fanarahana hoe anao momba anazy fa nanao izay nisy iny fotsiny fanarahantsika, dia arakarak'izay contrat indray izany eo amin'ilay lehilahy sy ilay vehivavy aty aoriana hoe anampy ve izy sa tsy anampy raha hoe sendran'izay hoe tsy afaka tampoka izay ilay vehivavy ohatra. Ie, raha ohatra ve hoe matsapa ilay lehilahy hoe zanako iny a ka mitady fanampiana ilay vehivavy, ahoana moa izy ny tsy anampy? Fa raha ohatra indray izy ohatran'izay nyteneny an'izay hoe efa izay ilay contrat ny adalanao ny te hoe zaza fotsiny ilavanao anahy, tsy mila manambady anahy ianao ko mbola inona indray ny tadiavinao, dia eo amin'izay ilay vehivavy mety hoe manana ambo izy, mety hoe vitako foana ary izany ny zanako a, dia tsy mila fanampiana avy any aminao intsony a fa izay. Sady manodidina anazy koa ne be da be, tsy voatery hoe any amin'ilay lehilahy izy ny andeha nitoraka voaloha fa mety hoe mipiraitapo aminy. Sao dia voalatsa ny fianakaviana izy raha andeha ho any fianakaviana hoe ny ianao adalàna? Ie, lasa aloha mety hoe mandeha na indray aman-dreny koa ary ane mety hoe anakana an'izany hoe maninona ianao ny safidy teraka fotsiny fa tsy hanambady, fa rehefa fantany hoe antony anaovan'ilay vehivavy an'izany eo ihany izy tsy hijeranao fotsiny amin'izao izany. Izay mihitsy marina izay fiainana izay, satria indray aman-dreny tsy havitanao hijery fotsiny izany fa tsy maintsy anao fainana foana izy fa mody amin'ny filafilainkely fotsiny aloha ianao, fa tsy tonga aloha dia anatina an'ilay lehilahy voalohany satria mba mila manana ambo koa izany ilay vehivavy e. Raha eny anivon'ny fiarahamonina ary ve voninahitra ilay hoe mère célibataire? Fiarahamonina malagasy sy ny fahendrena malagasy, voninahitra ve izany hoe mère célibataire izany?
raha eo amin'ny fiarahamonina malagasy a dia ny izany hoe mère célibataire izany zany dia henatra eo amin'ny fiarahamonina satria natao hoe matoa izany ianao miteraka dia mila hoe misy ny reny dia misy ny zanaka dia ny fisiny izy telo ireo izany mamorona ny tokantrano iray. Raha eto amintsika aloha mbola sarotra be izany e, ianao ary vao bevoka fotsiny dia efa enjeha amin'ny fiarahamonina ianao hoe bevoka hony ihanina iza ny dadany sao dia sarotra be izany ilay izy e, mety hoe aminao vehivavy ilay izy, mety hoe mahavita ianao hoe tsy maniana raha ny saoka izy hoe vitako foana ny anahy faramanodidina anao surtout eo amin'ny ray aman-dreny a, tena vao misy anakely fotsiny hoe bevoka hony dia efa inona ny mamaika voaloha hoe ataovany raharaha ialana amin'ilay vava ny fiarahamonina izany, dia izay tena ke mbola sarotra be izany raha eto amintsika. Voninahitra fa ny mère célibataire ry Sara. Raha fahendrena malagasy aloha izy dia tsy voninahitra, nefa raha amin'izao efa andro fandrosoana izao dia tokony tsy ho sakana mihitsy ny raha vavan'ny olona satria ianao fiainanao rery iny a dia tokony safidinao fa tsy akinanao amin'ny olona, tsy akinanao amin'ny fiarahamonina. Fiarahamonina mety mijery fotsiny, mety miteny izy fa tsy hanampy anao akory, dia ianao izany no midebra ny fiainanao eo dia safidinao ilay izy dia tokony hiainanao. Eo mbola misy anampiana? Amiko aloha tsy dia voninahitra loatra ilay hoe mère célibataire ny vao ny fiarahamonina e, satria izany ohatrany hoe hitarafan'ny fiarahamoninanao sy ny fomba fiainanao hoe iny ve na le ray aman-dreny eo na ny ray aman-dreny koa raha lasa ohatrany hoe miara voahozi-potaka aminao hoe mba zanakiana ihany iny nefa dia zao ve ny efarany. Ono ary Larisa sy tsika, misy a teo nareo ny teny hoe misy safidy fotsiny hoe ananjanaka fotsiny dia avy eo anao mère célibataire, misy ny hoe tratra ny tsy fidiny a dia lasa nanao mère célibataire, misy ny hoe natahotra dia nanao mère célibataire, be diaibe ny atao ny tanisainareo teo, fa misy koa nefa teo hoe leo an'la korotandava dia aleo no misafidy hoe aha dia anao mère célibataire amin'izay za zany hoe efa nanambady izy fa mety leo an'la fiainana atao tokantrano izy dia hoe ndaontsika sianao hisaraka, ndaontsika sianao hisaraka dia ny zaza taizaiko tsy omeny an'la lehilahy mihitsy zany ny zaza. Mety ho vita ve raha amin'izao vanim-potoana ainantsika izay tena manahirana vidim-bary miakatra vidin'ny zavatra be dia be efa miakatra amin'izao, ao ary ny olona sasany a izay tena hoe tsy mikarama 1 € koa raiza par jour, izany eto tsika tsy mieritreritra n'la manam-bola fa eritreritsika daholy a ny ambaratonga penan'ny malagasy rehetrarehetra. Vita ve no mitaiza irery ireo zaza amin'izao fotoana izao raha toka hoe nanambady dia nysafidy hoe aleo zay andeha hitokana fa leo anao izay rahangaha, vita ve ny mamelona an'la zaza amin'izao vanim-potoana ianantsika izao? Raha amin'izao fotoana ianantsika izao dia mety tena sarotra ny hoe enao rery ny hamelona ny zanako anao satria arak'izay nytenenao izay hoe miakatra daholo ny vidim-piainana rehetrarehetra, ny vary efa ohatrinona ny kapoaka, tena tsy vita e, tena tsy vita raha hoe amin'izao fotoana izao ny hoe mbola hiteraka ianao nefa ny ianao tsy hanambady ny ekolazan'la zaza, ny raha manofa-trano ianao, ny ofa-trano, ny jiro, tsy maintsy mbola hiandraiketanao daholo izany fa raha amin'izao aloha dia tena hitako hoe tsy ho vitan'ny renirery ny mitaizany zanany. Raha amiko aloha nefa mety ho vitany ihany satria matoa ianao ny safidy hoe hisaraka amin'ny lehilahy dia efa maninona mitsy hoe efa niomana an'izay ao arianao izany hoe vidim-bary, le zaza, eritreretina daholo, dia amiko aloha ohatrany mety vita ihany. Manakaiza hoe vita ilay izy satria io anie rehefa tonga eo a vitanao foana tsy maintsy misakara foana ianao fa hoe tsika izao manao hevitra dia hoe tsisy ilay izy dia mety misalasala fa rehefa tena misy io a dia vita foana tsy maintsy mizebra foana. Zebra mihitsy hoeto zebra vita io makasitraka anao teo rahavavy sao dia mbola misy teny hoe tsy vita fa vita na tsy haiko pikely an'izay fotsiny angamba hoe amin'izao kosa efa mba besaka ny opportunité, efa misy ny atao hoe petit boulot, mety hoe mba afaka manenjika an'izay ihany ilay renim-pianakaviana isakirena an'izay hoe rehefa tena hoe nitanjona hoe anatafita zanaka dia vita foana io fa tsy voatery hoe complet io foana efa micron complet io foana. Afaka mba homenareo sosikevitra ve
satria mety misy ny mère célibataire mijerantsika amin'izao fotoana izao a, mety misy miadana be, mety misy ny ao anaty tena fifirotanaina hoe ahoany ity fiainany ity, raha ianareo enina amin'ny rahavavy inany mba sosikevitra hoe sosikasana tsy haiko zay mba harososonareo hoe ho any mère célibataire raha te ho tafidy eo amin'ny fiainana de reto mba misy hevitra kely fa te aminahy ohatra tany alahy. Atsika renim-pianaka hoe ay ngah ianao efa mère célibataire. Ie, ho anareo zay reny niteraka izany fa noho ny hoe tsy fidiny na hoe noho ny hoe safidy manokana ny tsy hanambady dia sosikevitra atolotra izany dia hoe vehivavy ianao a dia mila manana herim-po izany ianao matoy izany io tranga teo amin'ny fiainanao a dia vitanao izany io sady amin'izao koa izany efa tsy voatery hoe ny lehilahy amin'izao koa izany efa betsaka ny mandamoaka hoe zay izany vidiny lelan'ny sasany dia tsy voatery hoe lehilahy rehetra izany afaka ny amelona anareo mianaka fa matoy io nateraka ao a dia vitanao izay ninina amin'ny dia inary ny kiandra mba afaka atao hoe inona mba hoe travail afaka atao mère célibataire na hoe fikafika kely tadiavam-bola izany miankina ihany koa io amin'ny hoe nandia fianarana ve le renim-pianakaviana tsy raha hoe nandia fianarana ianao dia be dia be ny toeram-piasana azo andefasanao de monde raha toa kosa ianao ka tsy dia nandalo lalina be tamin'izay hoe fianarana izay dia betsaka ny asa mila ianao ihany izany hoe mila tsy hoe mifidy ianao hoe tsy maintsy asa ambony ity fa rehefa fantatrao fotsiny hoe mahavelonanao dia ataovy. Iditra ato anatin'ny tapany fahatelo isika amin'ilay lohahevitra hoe mety amin'ny vehivavy ankehitriny ve ilay miteraka tsy manambady na mère célibataire. Be dia be ny gazety indrindra tamin'ny faraparany taona teo tamin'ity taona vaovao ity a resaka fanolalana fanolananjaza mety misy koa ny fanolanana olon-dehibe a satria tsy voateko hoe le mieriksetriny foana fa na dia ny vady a izay tsy manaiky anao firaisana ranofo aza vehivavy io nefa miinsista ilay lehilahy dia efa fanolanana izay ka tsy maintsy iandry ny fanolananjaza foana ve vao tokony ny hetsika ny rehetrarehetra raha ny hevitrareo. Tsy tokony andro an'izay satria tokony ho malina foana izany amin'izay zavatra hitranga rehetrarehetra fa tsy tokony hoe iandro an'izay hoe ny zaza vao olana tary izay vao hetsika daholo satria io ne mety isan'andro isan'andro mety misy e fa mety tsy tonga any amin'ilay tompona andraikitra ny feo hoe tary indray ny sotra izao fa la zaza aloha izao no malaza dia la zaza foana no ambetindresakitsika fa mety misy olon-dehibe araka ny teneninao ihany koa vao olana. Dia inona ny tokony atao? Ny tokony atao dia marina fa misy gazety ilay izy misy tele fa ohatrany misy foana tokony hamafisina izany ny lalàna amin'ny fehan'izay hoe ino atao mafy kokoa ny lalàna hoe izay tratra manolana ohatra dia gadraina mandrapahafatina. Eo ihany koa ny hoe fanamafisana ny mesura raisina e satria izany koa nge indraindray anto mahatonga ny vehivavy hoe manambady sy miteraka fa tsisy vady azavady satria resaka trangana fanolanana ohatra an'izay dia mesura izany ny tokony ho raisinao raha ohatra ianao mananjanaka vavy surtout a dia raha hianatra izy mba hoe aterana am-pianarana izy arao maso ny olona mifanerasera aminy sy ny hoe ny olona mifandray aminazy mba mila fidividiana koa hoe olona ohatrany ahoana satria mantsy amin'izao tsy kely ny ratsy a. Ny olana amin'ilay fanolanana nefa n'izao a tsy fantatrao ntsony hoe iza mety hanolana an'ilay izy satria ireny izao hita be dia be hoe ndray ny any ndray keliny dia araka ny teneny larisa teo ihanyny any amafisiko hoe la lalàna mihitsy ny izany mila tsy maintsy hoe ampiarina amin'izay rehetrarehetra e. Dia eo amin'ilay resaka lalàna izay fotsiny tiako tenena kely hoe indraindray nge ny lalàna misy e fa ohatra hoe ohatr'izay zao ohatra hoe entre zareo tao amin'ny fianakaviana tao ihany nisy n'izay tranga fanolanana izay dia vitavita ho azy fotsiny ilay izy hoe aa atsika ihany reto fa aloha ilamina dia ho avela raha ve izay karazana esetra ohatrany tenenako hoe aleo ampiarina amin'ny rehetrarehetra mihitsy na ao anaty fianakaviana na tsy ao anaty fianakaviana ilay lalàna.
Do tsika marana ny fandaharana famitinana ny hevitrareo a te azafao kely mahakasika ny tiloha hevitra ity a atomboka tsika ny amin'ny Larisa de miodana manao teo izao isika. Ie, safidy le mère célibataire de tsy tokony hoe andezana ny resaka hoe iny vehivavy iny tsy haiko hoe naditra sa nanao azy be iny tamin'ny fiainany de zao ny vokany niteraka tsy nanambady fa io safidy a de fiainan'le olona io a de avelao re izy a hiainan-kahalalana satria tsy ianao ny miaina ny fiainany a fa izy de zay ngamba ny hafatra kely avaty amiko. Misaotra ny Larisa ao amin'ny sara indray ary zao. Na safidy na tsy safidy ny mère célibataire de aiza mihaino vavan'olona foana fa hiaino ny fiainanao tia foana ny fiainanao a de mandeha ho azy io de vita foana zay angamba. Ny anahy ngamba courage fotsiny nomeko hoan'ny mère célibataire rehetra hoe toy izy foana de mizaha foana aza meny vavan'olona fa ny fiainanao ny zanakao vitanao foana na eo ndray na tsy eo fa taofy zay atafita azy fotsiny. So de mba misy encouragement ho an'le zanany ihany koa. Ie, ho anareo ankizy zay tsy eo anilan'ny dada toy izao fahendrena fa neny eo foana manohana. Ny anahy ngamba ny hafatra kely ho an'ny fiarahamonina ho antsika zay eny amin'ny toerana izany misy hoe reny célibataire aoka tsika tsy tsaratsara azy ireny a na hifosafosa azy ireny fa manana ny antony manokana izany izy matoa izay hoe reny tsy miteraka tsy manambady izay tsy voatery hoe nonoditra fa mety hoe sy lafaka ihany koa izy ka samby manany fiainana izany de aleo samy miaina ny fiainany. Dao tsika nenandray a ny avatra ho antsika vehivavy raha ohatra hoe mbola manatsafidy ihany amin'ilay hoe anao mère célibataire na tsia de aza manao mère célibataire zao fa mijaliny zaza. Ok, i miorina no mamarana azy zaho koa mitovy hevitra amintsika izany hoe raha mbola azo atao aloha de aza miditra amin'ilay mère célibataire satria tsy maintsy misy banga kely tsy feny foana izany eo amin'ny fiainan'ilay zaza raha tsy eo anilan'ny dadany izy. Marina fa mety hoe vita foana io na eo ilay dadany na tsia fa hafa ihany hoe eo dada dia eo neny. Izay izany ny afatra avy any aminazy na miravavy a ianareo any an-trano mety manana ny fandraisanareo azy manokana apatsimona fa débat entre tanora neto mety hoe tsy dia mifanaraka loatra tamin'ny zatra ny eritreretinao a mbola maro ny lalana hodiavin'izy ireo a dia eny an-dalana eny ihany koa izy mety mahita hoe misy zatra tsy nety any ilay zatra niteneniko tamin'iny kay a na hoe tena io fa nitombona ilay zatra nyresahako tamin'iny dia anjarantsika tsirairay avy mandinidinika sy mamakafaka ny adihevitra androany fa dia imbonako angamba ilay encouragement be tato amin'ny iaina tato hoe courage be a ho anareo mère célibataire azakivy a milofosa fa lafietan combat o lafitenenan'izay dia vitanareo io e raha vitanareo io dia nareo no tsony hoe combatante dia courage be ihany koa ho an'ireo zaza izay miaina ao anatin'izay tontolo izay tsy voatery hoe ny mère célibataire rery koa nefana fa misy ny père célibataire de courage be nareo courage be daholo de zay mino fa vitanareo mameno ny banga e de tsy voatery hoe dada foana koa ny ameno ny banga fa ny fiarahamonina ihany koa mameno an'izay amagana anazy de kopatanana ho andreo maman rehetrarehetra ao anatin'ilay groupy ao amin'ny facebook hoe papa mifanapy a kokoa daholo nareo mahafinaritra mahita anareo ao a izy anao makanana ny fandarantsika pasy gasy pejy ofisialy io ny pejy afahantsika mifanerasery e de soratanarana raha te andrainjaka atyhevitra toy izao a ianareo na de hoe isy eo tele fotsiny ary isaokana ny teknisianna rehetrarehetra de mandra-peona vetivety ny famerenana ny fandarantsika ny sabotsy amin'ny rora folakandro ary ny alahady amin'ny valora maraina veloma daholy.